Zoma faha 29 ny volana desambra 2017, manatitra ny arahaba tompokolahy sy tompokovavy. Tsioka ny talio no mamaritra ny toetry ny andro ho an'ny tapany avaratry ny Nosy ary tsioka miovaova kosa ho an'ny faritra sisa. Raha mahakasika ilay andian-drahona izay naharaha-maso teo dia manodidina ny 2000 kilometatra miala ny Nosy izy ary ho vinavinaina hahazo anarana izy amin'ity faran'ny herinandro ity raha mahafeno ny fepetra. Toy izao manaraka izao ary ny mety ho toetry ny andro raha ho an'ny rahampitso. Ny maraina dia hanoram-baratra ny aty Boeny sy Melaka aty, ho avy kosa ny orana ny aty Atsinanana ary andrahona na andrahona vitsy ny andro ho an'ny faritra sisa. Ny hariva kosa indray dia hanoram-baratra ny tapany avaratr'i Madagasikara iray manontolo iny. Ahazo orana tandrifindrahona kosa ny andrefan'i Haute Matsiatra, ny faritra Amoron'i Mania sy Vakinankaratra ary ho an'ny faritra sisa dia andrahona na andrahona vitsy ny andro. Raha ny vinan'ny maripana ho an'ny rahampitso any ambany indrindra dia 17 degré celsius, hitantsika aty Vakinankaratra aty, manodidina ny 18 ka hatramin'ny 19 degré celsius ny eto afovoan-tany ary mihoatra ny 23 degré celsius ho an'ny faritra sisa. Ny maripana ambony indrindra kosa indray dia 34 degré celsius hitantsika aty Morondava aty ary ny eto afovoan-tany moa izany dia manodidina ny 23 ka hatramin'ny 25 degré celsius. Raha mikasa hivoaka ivelan'ireto nosy vitsivitsy ireto ianao dia toy izao ny mety ho toetry ny andro. Hifandimby ny rahona sy masoandro any Paris, Milan, Nairobi. Azo orana tandrifin-drahona arahi-kotroka kosa ny any Maurice, Comores ary La Réunion. Azo oram-baratra ny any Seychelles. Ho avy ny orana any Johannesburg ary hibaliaka be ny masoandro any Bangkok. Ho an-drahampitso ary ny masoandrontsika dia hiposaka amin'ny dimy ora mahery 18 minitra, raha toa ka hilentika izy amin'ny enina ora mahery 25 minitra. Izay ary ny azo naroso anao tamin'ity alina ity. Mankasitraka anao nanaraka ny fandaharana hatramin'ny farany. Veloma tompoko.